sehatry ny fambolena sy ny fiompiana dia isan'ny sehatra iray izay misedra ihany koa ny vokatra vokatr'izay fiovan'ny toetr'andro izay ary isan'ny raha tsy hiteny fotsiny isika hampatsiahy an'izay vokatra toy ny fisian'ny haintany, toy ny fisian'ny cyclone nisesy dia isan'ny tena misedra olana lehibe ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana noho ireo vokatra ateraky ny fiovan'ny toetr'andro ireo. Ao anatin'izay ihany koa no isaorana sahady an'izao fiaraha-miasa miaraka amin'ny Minisiteran'ny Tontolo iainana sy ny Fandrosoana Lovainjafy izao ao anatin'ny fanampiana ny Minisitera, ao anatin'ny fiaraha-miasa ihany koa, fiarahana mirindra mandroso ao anatin'izay fijerena ny fahafahana ny fanalefahana ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetr'andro izay eto amin'ny firenentsika. izay misy fiantraikany goavana na amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana na amin'ny sehatry ny maro hafa ihany koa. Ary izay no isaorana etoana Rarotoka ihany koa amin'ny fanamafisana amin'ny fanolorana an'izao fitaovana izao, entina hanamafisana ny minisitera, ny fahaiza-manao minisitera sy ny fahavononan'ny minisitera ihany koa hiroso ao anatin'ny fanatanterahana an'izay andraikitra fanaovana ny tatitra sy fanolorana an'ireo antontan-kevitra eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana izay.